Merhaba tout le monde, top quoi, vers ditunga soit on a tenu ici fin d'arrondissement Okana, Rana, ou étant TV Plus Madagascar ici. Androani si que des risques, ma casse qui n'y fait d'intona, ni signe ni centre d'écoute et d'orientation et au niveau ni CNAPS Madagascar. Ari nasai na manuka na wanzani fin d'arrondissement Izani, directeur des actions sanitaires et sociales l'Inde André Maïfarivo, merhaba no, ramatutali. Ali merhaba no, après un casse. Et tu es pas bon, tu es un peu plus talioué, il n'a pas un centre d'écoute et d'orientation, il y a un niveau de CNAPS, il y a un tonia, il y a un tanzana, il y a un sampanaïra, il y a un niveau de CNAPS. Sotan jinja na miteka ni fantanina tia manantitra ny akayaba ihany koa ny mpijery televizion na TV Plus amin'izao fotoana izao ao anatin'ity fandarana manokana ity. Mialohan'ny ilazako angamba ny hoe asan'ilay centre d'écoute et d'orientation dia mamela iresaka fohy mikasika ny hoe inona ny ataon'ny CNAPS sy ny direction ny action sanitaire et sociale. CNAPS amin'ny fahafantarantsika azy moa izany dia Caisse nationale de prévoyance sociale izy io ary mitantana ny latsakemboky ny mpiasa sy ny mpampiasa ao amin'ny sehatra tsy miantokana. Ny afantaran'ny olona azy matetika dia ny fanomezana ireo tolotra ny fisotronono, ny volan-jaza, ny volan'ny accident de travail na ny maladie professionnelle. Fa ny tsangana ny direction ny action sanitaire et sociale ity izay misy ny tolotra fahaefatra arak'izay anaran'izay izany dia masahana bebe kokoa ny resaka fahasalamana sy ny ataontsika hoe ny tontolon'ny fahasalamana eo anivon'ny mpiasa izay mpikambana sy hiandraketany. Dia tamin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo no nitsangany ity centre d'écoute et d'orientation ity. Amin'ny écoute et orientation azy ny ataontsika hoe filozofia namaritra angambany dia hoe matetika rehefa feno enimpolo taona ilay mpikambana dia ny fisotron-dronono sisa no atao hoe sitrahany. Ny ampahan'ny resaka fahasalamana izany dia somary tavela ihany ary matetika rehefa tonga amin'izay taona izay ny tsika zanak'olombelona dia eo ny olana ara-tsosialy samihafa iainan'ireo be antitra ireo. Dia nahatsapy izahay fa mila misy miaino ry zareo ary mila misy manohana. Izay no atao hoe hevitra fototra ny foronan'ny centre d'écoute et d'orientation. Aka ohatra vitsy ako hoe misy ny be antitra rehefa tavela rery ihany izy dia indraindray na ny fotoana ikarakarany an'ilay taratasina pension aza dia manahirana anazy. Mety na ny mandeha milahatra maka pension aza dia manahirana anazy. Ny tondra anazy anao consultation any amin'ny dokotera aza dia manahirana anazy. Ary ilazako karay tena hoe anisan'ny iainan'ny mpisotrokonono malagasy amin'izao misy be antitra avelan'ny zafikely na ny zanany ao an-trano izy ny maraina tsy afaka mamadika ny tenany akory izy amin'ny ariva avy miasa ny zanany na ny zafiny izay indray vao mahita miatrika azy eo. Dia eo anatrehan'ny zavatra ohatr'izany izany dia natsangany ity centre ity izay ao anatiny moa izany misy ireo ataontsika hoe assistante sociale miasa. Tamin'ny 2017 dia teo amin'ny efatra teo ny mpiasa tao anatin'io centre d'écoute et d'orientation io izao efa misy fito saika travailleur social daholo izany no mpiasa ao. Dia tamin'izany tao anatin'izay dimy taona izay dimanjato nisan'ny ataontsika hoe be antitra mpikambana teo anivon'ny CNAPS nisitraka izay écoute et orientation izay ankehitriny 2022 tsika tao anatin'ny dimy taona izany dia mahatratra 23,000 na 3,000 ny olona efa nisitraka ny asan'io centre d'écoute et d'orientation io. Dia arak'izay ma écoute orientation azay izany dia misy ataontsika hoe zanatsampana anaky telo lehibe ao anatiny dia misy ny accompagnement individualisé na le hoe fanarahana
an'ilay olona tena hoe hisitokana. Tonga ao ilay olona dia mangataka fa enoana dia ampiana sinisisa izay individualisé. Fa misy koa ny accompagnement groupé. Mety hoe misy vondrona mpianatra maromaro izany a, eo a mety hoe mitovitovy dia misy lohahevitra betsaka voizina ao anatin'izy io a, na ny fomba fiainany ohatra ahoana ny mba hahatonga azy ireo a, atao hoe hisitraka an'ilay fiainana kely efa iainana izany satria tsy any anatin'ny sehatry ny asa intsony izy ireo a, misy kilalao atao miaraka, misy fampiofanana atao miaraka sinisisa dia mba misy épanouissement izany ho an'ilay mpianatra. Ary ny farany a dia ny couverture sanitaire, izany hoe ny fiahina ny fahasalamany. Fantatsika fa rehefa perinasa ny mpiasan'ny sehatra tsy miankina dia mpikambana ao anatin'ireny service médical inter entreprise ireny, ny hosty sinisisa izany. Tapitra ny 50 taona dia efa tsy misy miatsony izay fahasalamany izay. Dia misy zanatsampana mikarakara ny atao hoe couverture sanitaire izay izany eo aminay a, izay iarahanay a miasa moa izy io amina fikambanana mikarakara ny fahasalamana. Dia misy mpikambana mandoa arivo isam-bolana izy ireo a, dia etohana ny fanafodiny a sy ny fitsaboana an'ilay mpikambana izany. Raha arivo izany fantatsika raha amin'izao andro izao angambany a, sarotsarotra ihany ny hividy fanafody, tsy hoe paracetamol daholo, fa rehefa mitombo koa ny taona dia mitombo a matetika ny aretina mahazo ny olombelona. Ary ny farany a, misy a ny action ponctuelle na ataonay hoe asa izay arakaraka ny filan'ny ara-tsosialin'ny mpiasa mihitsiny. Vao aingana teo tsika ny atrika ny COVID. Tao anatin'ireny COVID ireny a, betsaka ny mpiasa izay voatery nitsahatra tamin'ny asany. Raisintsika fotsiny ao anatin'ny sehatry ny torista ohatra, amina sehatra maro izany a voatery a nitsahatra izy ireny. Dia tao anatin'izay fitsaran'izay izany a, namineo izay kinapisa hoe rahampikambana ato ilay olona ho avelantsika ve a ihoana ao anatin'ny tena fahasahiranana tanteraka. Dia nisy ny fanampianandry zareo ireny a nanao fampiofanana arakasa izay isaoranay a manokana eto averinay ny fisaorana amin'ireo sampana mpampiofana ny resaka formation professionnelle. Maro dia maro izy ireo a niara-niasa tamin'ny kinapisa dia novatsiana ny fampiofanana angeny olona ireny mba nahafahany verina indray a tao anatin'ny tontolon'ny asa izany. Nisy ohatra hoe nianatra manao service traiteur, nisy nianatra miompy sy mamboly sinisisa dia afaka niverina indray zareo ireny a teo anatin'ny sehatry ny asa. Izay izany amin'ny ankapobeny ny tena hoe asany io a centre d'écoute et d'orientation io a izay heverinay fa mamaly a ny filan'ireo mpianatra izay mikambana tao anatin'ny kinapisa kanefany a maniry ny mbola iriary a ho salama sy hiara iaina soamatsara amin'ny mpiara-belona. Afaka misitraka an'izay daholo ve rehefa mpikambana eo anivon'ny kinapisa sa misy koa ny mensualité na hoe ny isaky ny telo volana tsy maintsy fenoana vao afaka misitraka an'ity service anankiray resahana ity sa mandoha an'ilay 5000 francs teo moa izany aloha isam-bolana rehefa izy ilay beantitra sa manomboka amin'ilay izy mpikambana ao anatin'ilay kinapisa dia efa mandoha an'izay mba tsara précisena kely. Ia, avahako tsara ilay izy a, ny fotoana iainany mandritra an'izy a miasa ilay vie active an'ilay mpiasa malagasy izany a dia efa misy iny a ny latsakemboka feran'ny lalàna. Iny izany eo iny a dia iantohany iny a ny fisotrondronony a ny fiahinan'ny fianakaviany a araka sanatria tratra ny loza sy ny aretina vokatry ny asa iny. Iny izany a izay no sahan'iny. Fa ao aorianan'izay kosa misitraka amin'ny fisotrondronono ara-dalàna ihany izy manomboka eo amin'ny 50 taona izy. Eo izany a tsisy mpandoa latsakemboka intsony any amin'ny kinapisa fa manomboka eo amin'ny 50 taona eo amin'izay izany izy a no mitady hoe aiza no aleka sendra marary. Lasa mianto tena izany ilay beantitra tsika rehefa tonga eo. Dia izay no nitadiavanay fiaraha-miasa
tamina ONG na association karakara ni fahasalamana zany hoe inona no azo atao an'ireto dia misy subvention ataonay amin'io fa mandrotsaka zany arivo ariary isam-bolana kosa le be antitra fandraisany anjara amin'izay fiatrehan'ny fitsaponana azy izay. Tsy misy hoe kritera manokana fa zay hoe mpikambana tao anatin'ny kinapy izao fotsiny izy eny izay arivo ariary isam-bolana izay dia afaka misitraka an'izay. Iroso amin'ilay fankalazana ny fahadimy taona ny joroany ity centre d'écoute et d'orientation ity isika raha matotale inona tena tanjona ao anatin'izay fankalazana izay mety ahoana ihany koa ny programa mandritra n'izay fankalazana ny fahadimy taona izay roviana izy ity nitanterahana aiza no atao? Ia, ny fankalazana ny fahadimy taona ny centre d'écoute et d'orientation moa zany dia atao ny talata manomboka ny talata raika ambin'ny folo oktobra ho avy izao mitohy ny alarobia 12 oktobra ary mifarana ny alakamisy 13 oktobra. Ny fanokafana rapomba ofisialy ny fankalazana dia eo anoloana kinapisape filoa plasy Ho Chi Minh ilay zaridaina vonona tsarainy io no anatanterahana anazy izany dia ao anatin'izay fankalazana izay ny misy moa izany ny ataontsika hoe fanokafana rapomba ofisialy izay atrehan'ireo ministera miany kinapisa sy ny ministera izay miara-miasa amin'ny centre d'écoute et d'orientation dia ao anatin'izay misy karazana ataoko hoe fijoroana na témoignage ataon'ireo bénéficiaire ny sitraka izany ny asa izay nataon'ity centre d'écoute et d'orientation ity. Ny ankoatr'izay dia amin'ny direction ny action sanitaire et sociale anazy dia ny hevitra izay ao anivon'ny DAS izany fa zava-dehibe loatra ny fahasalaman'ny mpikambana eo anivon'io centre d'écoute et d'orientation io dia nanasa nangataka izany izay fiaraha-miasa amina tsara sitrapo satria resaka ara-tsosialy moa izy ity izany dia nisy atao hoe mpiaramiasa nanaiky vitsivitsy izany aloha no nataona satria fo ihany koa ilay fotoana hiaraka aminay ao anatin'izy io. Anisany ao anatin'izany mpiaramiasa izany ny Fondation Akbarali, ny STS na ny Institut'ny Supérieur en Travailleur Social eny Manjomena. Anisany nanaiky ihany koa ilay centre AFAFI io no tena miahy ny resaka fiahiana ara-tsosialy ny miahy an'ireo be antitra ara-tsosialy ireo nanaiky ny fifanomezan-tanana iara-iasa aminay mandritra n'io fankalazana ny fahadimy taona ny centre d'écoute et orientation io. Tsara ihany betsaka manaraka antsika manko dia te hisitraka an'izay aizany misy ny birao an'ny DAS raha te hanantona anareo izy? Ia, mialatsiny somary adinoko kely angamba no nilaza azy eny amin'ny 67 hectara no misy ny birao an'ny DAS ahitana ny sampana centre d'écoute et d'orientation io. Ao amin'ny 67 hectara moa izany ao amin'ilay batiment an'ny kinapisa akaiky ny fopo ny mahazatra ny olona ny repère. Izany hoe mandritra ny fankalazana ny fahadimy taona ny centre d'écoute et d'orientation iny dia afaka manantona eny amin'ny centre médical ireo mpikambana misitraka an'izay manao an'izay fitiliana ny diabeta izay. Ia, tsindriko kely aloha ny anentanana ny olona izany aloha dia hoe tongava aloha manao an'ilay fitiliana tsy sakanavaka io na iza izany afaka tonga manao an'ilay fitiliana. Ny fitiliana izany ngetrarehetra tsy ny be antitra irery ihany ao anatin'ilay fankalazana izany eo ampefilo misy fitiliana ny andron'ny alarobia dia alakamisy. Ny antony tsy hanaovana azy talata satria tsy misakafo mialohan'io fitiliana io dia rehefa ao akinan'ilay fitiliana izany rehefa hita ohatra fa mitondra n'ilay aretina diabeta ilay olona dia misy fitsaboana tohizana mandritra ny ray volana io kosa dia ho an'ilay mpikambana
Dia onivoni knaps anum sitra kanzay ary izy an fizarana glukometra maimaimpona ihany koa ma hoanireo an izay mpikambanireo an ka hita fa mitondra an'ilay aretina diabeta izany fa hoan'ilay tsy mpikambana kosa manampotoana hatramin'ny farany taona zareo raha ohatra ka eto izany an dia sady fitarihana an'ilay olona hoe misy tombontsoa hafa ne akoatra an'ilay mahazatra ny idirana mpikambana ka misafilie na miditra ho mpikambana ao anatin'ny knaps izy an dia eto mitodika ihany koa amin'ny mpampiasa dia afaka mitoizana izany an ilay fiarovana fisorohana na ilay fitsaboana ilay olona mitondra an'ilay diabeta. Iverina eto amin'ny ivon'ny fankalazana ny fahadimy taona ny centre d'écoute et d'orientation tsika manahoana ny programma ao anatin'izay fankalazana izy. Ya. Araka ny voalazako teo moa izany an dia aritra ho andro sy tapany an io fankalazana io dia marihana ao anatin'izay hoe inona ny tena matetika olana ara-tsosialy ireo mpikambanireo an dia ny aretina moa izany an nalaina manokana ny resaka hoe diabeta dia araka ny lazaiko teo an ny talata maraina no fanokafana ny fomba ofisialy an dia isy stand eo amin'io place Ho Chi Minh io an fandraisana an'izay fanaovana dépistage izay ankoatr'izay an misy koa ny atao hoe écoute psychologique matetika ny olona ary indrindra indrindra amin'izao fiainana mampikaikaika ny rehetra izao izany an tsy mahita hoe ahoana ny taraina na ohatrany ahoana izany manantona psikôlôga izany sy ny sisa dia isy an trano eva andray an'izay manokana koa mandritra ny hoetsika io izany dia misy faravarana misokatra moa fampahafantarana izany an ny asan'ilay centre d'écoute et d'orientation ary tsy adino an ny tena asa ny knaps izay efa nahafantaran'ny olona betsaka azy dia izay izany an no atao mandritra an'ilay roa andro sy tapany ny andro farany famaranana moa dia eny amin'ny 67 hectara no ho atao ilay izy an izay anasanay an ireo be antitra efa mpikambanireo an dia misy karazana animation sy kilalao samihafa iarahana amin-dry zareo an dia misy ny famaranana efa mpizaranay ny mofomamin'ny fahadimy taona ohatr'izay ny fandehany. Marina fandaharantsika ny fanentanana hoentinareo farany indrindra. Ya, eto dia mitodika amin'ny mpijerin'ny TV Plus izany tenanay an manentana ny atokavantsika maro an mandritra izay roa andro sy tapany izay an ny roa andro voalohany an dia eo Ampefiloha eo amin'ny place Ho Chi Minh ao amin'ilay zaridaina izay efa misy fefy io an efa misy an ny antoka amin'ny sécurité antsika amin'iny faritra iny betsaka ny zavatra hitantsika eo an indrindra ny lafiny an ara-pahasalamana dia manasantsika ho tonga. Misaotra tompoko. Manentana antsika ary ho eny amin'izay kianja Ho Chi Minh manoloana ny knaps Ampefiloha izay manomboka amin'ny talata ny larobia ary ny 67 hectara ny alakamisy 13 oktobra ho avy izao izay ihany koa no hamaranana ny fandarana amin'izao alina izao dia isaorana isika nanaraka hatramin'ny farany velomoto.